Iny ny fanazavana izay noentin'ny minisitry ny Asa vaventy mikasika indrindra ny fahatapahan'ireo lalam-pirenena. Mitsahatra avokoa ireo fitaterana mihazo ny toerana misy fahatapahan-dalana ary maro amin'ireo kooperativam-pitaterana eny amin'ny Fasan'ny Karana no voakasik'izany. Claudia Rasoloson sy Mamy Rasamoely. Mangingina tsy toy ny mahazatra ny ety amin'ny Fasan'ny Karana androany. Antony mahatonga izany ny tsy fandefasan'ireo kooperativam-pitaterana fiara mihazo ireo toerana misy ny fanapahan-dalana. Anisan'izany ny eto amin'ny koperativa Kotrama. Tsy mandefa fiara mihitsy ny koperativa. Oviana izao no nisy fiara niainga farany? Tamin'ny zoma, dia Mananjary. Mbola an-dalana izy amin'izao, mbola tsy tonga Mananjary. Tamin'ny sabotsy izay izay nanomboka tsy nandefa fiara. Fa ny fahenoanay izany hoe tapaka ny lalana Vokosa, ny tetezana Vokosa dia tsy afaka mandeha izay satria dépense be ilay mijanona ao. Anay izany voyageur maka entana no ataonay eto efa tonga taty zay tamin'ny zoma dia noho ny lalana tapaka dia fijaliana dia trosa trosa aman'olona ny vola atao dépense eto dia mahatsiaro sahirana mihitsy anay fa tokony mba hojerena ny fitondram-panjakana zany ny hoe atao an'izao ny zava-misy fa tena mahatsiaro sahirana mihitsy. Ho an'ny Sonatra dia voatery niverin-dalana ny fiara niainga omaly ho any Morondava. Niainga omaly re niala tamin'ny 3 teto izay dia efa nanafatra izany ny olona ny prezida lehibe anay hoe hoe jereo Antananarivo fa tsy tsisy hevitra ny lalanao fa tapaka daholo ny lalanao ny Ampatsima dia tetezan-dava dia ny miandry vazy rehetra rehetra iny izany tsisy lalana aleha mihitsy dia tapaka ny lalana zao dia tsy maintsy transport maraina teo tsy le tetezana efa miovana tanteraka dia tsisy ihany le izany dia voyageur zany taraka eto daholo zay ty kely dia teraka ety akaiky Mananasy dia mbola kely koa tsy dia lasa lavitra zay. Nikasa ny hamonjy ny asany any Morondava ity mpandeha iray ity izay tao anatin'ilay fiara niverin-dalana. Niala avy aty Antananarivo tompoko dia handeha ho any Morondava. Dia niainga izay omaly, tonga tany Behenjy aho, niverina satria niverina daholo ny taxi-brousse fa tsy afaka nandeha fa hoe rano be any any Amparitrima, any any Betafo any izany, tapaka ny lalana eny Soavina, hidirana an'i Soavina, tapaka tetezan-dava. Dia aleonay miverina toy izay handeha any dia hijaly, korontana daholo satria hamonjy asa any Morondava androany maraina amin'ny 8 nefa izao tafajanona. Dia mikorontana daholo ny asa rehetra rehetra, tsy hay hoe ahoana fa tena tsisy hevitra hono ilay tetezan-dava. Fahasahiranana aloha tsy maintsy iainana raha vao mitombo ao anatin'ny zavatra efa nikendrena ho atao satria ny fandaniana raha miala eto ianao misakafo indray mandeha dia any Morondava nefa omaly ny hariva, ny androany maraina, ny androany atoandro, ny androany hariva, ny rahampitso, mitombo foana izany ny vidim-piainana lafo dia lafo. Rahampitso no heverina hanainga ho any Morondava indray ity fiara ity.